Olona manodidina ny eninjato no nisorona tamin'ny tany ny tany itoly ary ny zoma lasa teo tsy manaraka ny lalàna velona nefa ny fanalana azy ireo fa vady tany vonjo maika sy tsy miasa ny antoerana no nanao izany mitondra ny fanazavana momba izay sy ny tsy mara-dalàna izay ary ny avy eo anivo ny birao nasionaly ny vady tany sy ny mpanao lavanty eto Madagasikara. Olona manodidina ny eninjato no nisorona tamin'ny tany ny tao mahavatsy faharoa tany itoly ary voalohany ny zoma lasa teo. Tsy nanaraka ny lalàna velona nefa ny fanantanterahana izany raha nambaran'ny Hebreo nasionaly ny vady tany sy ny mpanao lavanty eto Madagasikara satria dia vady tany vonjy maika tsy ao anatin'ny distrika ny Toliara voalohany nanao izany fandroana olona izany. Izany zany a dia fantatra fa misy vady tany vonjy maika zany na misy provisoire nanao expulsion an'io tao an-tanànan'ny Toliara io zany a Toliara 1 trano enimpolo teo eo zahay niaraka mitatitra voaraita aty aminay zany a no nanaovana ny expulsion huissier provisoire no nanao ny expulsion huissier provisoire izay notendrena ary tokony hiasa tsy nihoatra ny faritry Toliara 2 ny toerana nanaovana ny expulsion na ny fandroana ny tamin-trano nefa dia atao amin'ny faritry Toliara 1 zany hoe raha ny marina zany a dia tsy tokony hiasa amin'ny faritry Toliara 1 mihitsy a zany huissier provisoire notendrena tany amin'ny Toliara 2 zany. Miteraka olana teo amin'ny fiarahamonina izy satria nanjary nisy korotana teo an-tanàna ny Toliara ary nanao fitarainana solotobenaka any amin'ny fitsarana izy ny olona voankasika ny fandroahana zany a nitaraina mikasika an'izany expulsion natao tao amin'ny Toliara izany. Eo anitrehan'ity zava-misoa tantolo iara ity dia niantso ny tompona andraikitra ny birao nasionaly ny vady tany sy ny mpanao lavanty eto Madagasikara afa tsy ara-dalàna intsony ireo vady tany vonjy maika ireo izay notendrena nanomboka ny taona 1950 efa feno ihany koa ny fepetra ary tsy tokony hisy intsony ny vady tany vonjy maika avy any amin'ny faritra Toliara Ambatondrazaka Tomasina akatako ny hijeren'ny tompona andraikitra ny momba azy ireo. Zahay a dia mangataka ny fanafoanana ny fanendrena an'ireny huissier provisoire rehetra ireny na aiza izy na aiza manerana ny Madagasikara fanendrena natao taty aorinan'ny taona 1950 taona 1950 izay nivoahan'ny sata mifehy ny vanitany sy ny mpanao lavanty eto Madagasikara ty araky io lalàna io zany a fa tokony tsy hisy intsony ny fanendrena huissier provisoire faharoa manahaka izay dia misarika ny sain'ny tompona andraikitra isanysokazany koa zahay zany mikasika an'ireo fanendrena tany vonjy maika ireo na huissier provisoire manasa mihitsy zay ary miangavy mampita ny teny avy aty amin'ny fikambanana aoka re mba tsy hisy intsony ny fanendrena zany huissier provisoire izany satria amin'izao fotoana izao zany a dia fantatra loatra fa ny manana fahefana manendra zany huissier provisoire zany a dia ny lehiben'ny faritra na ny chef de région tsy tokony izy intsony zany fanendrena huissier provisoire tao arinan'ny taona 1950 zahay dia mangataka ny fanafoanana ny fanendrena huissier provisoire tao arinan'izany 1950 zany. Miandry ny fijerena sy ny fandraisan'ny tompona andraikitra fepetra ihany ko ny fisian'ireo vady tany vonjy maika ireo izay mbola miasa amin'izao fotoana izao eo amin'ity sehatra ity ity birao nasionaly ity ka raha toa ka tsy misy ny fandraisana fepetra izay dia roso amin'ny dinga manaraka ity birao ity araka ny fanazavana izay nomen'izy ireo.